Kristy fiainantsika isan'andro. Kristy fiainantsika isan'andro. O Jesoa, izao avy mba ananany fiainana sady ananany be dia be. Jaonina toko 20 andininy 20 tapany. Site web kristyfiainantsika.com. Isaorantsika mandrakariva ny tompo fa manome antsika zao fafahana mandray ny tenin'Andriamanitra izao taka ny sakafo hoan'ny nofontsika isan'andro matytsika rerakitsika raha tsy misakafo de mihoatra noho izany ny fandraisantsika ny tenin'Andriamanitra atonga Kristy ho fiainantsika isan'andro de mandray ny tenin'Andriamanitra isan'andro isika faly miarahaba ary misaotra anao mampandroso anay mahatoky amin'ny asany ny mpino voalohany amin'ny mpino amin'izany dia ny mpitondra fivavahana mahatoky amin'ny asany fa tsy manapatra fahefana. Zao no fijoroana ho vavolombelona ny sorata amin'ny Paoly Apôstôly araka ny Korintianina voalohany toko 7 ny andininy fa 20. Raha mitory ny filazantsara aho de tsy asiko fandoavam-bola ny filazantsara mba tsy anapatra ny fahefako amin'ny filazantsara. Izy ihany anefa no manoratra eo amin'ny andininy fa 20 hoe zay mitory filazantsara de azo fivelomana amin'ny filazantsara. Izany no nandidin'ny tompo. Kanefa zaho Paoly Apôstôly tsy nanapatra izany fahefako izany. Tsy asiko fandoavam-bola, tsy asiko fidiram-bola ny fitoriko filazantsara. Tsy misy fahotana araka an'izany ny fandraisana fivelomana, fandraisana vola avy amin'ny fanompona an'Andriamanitra. Fa saingy kosa misy zany olona manararoatra, manapatra fahefana ka mahavaky tratra ny mpino de lasa sakana ho amin'ny fidiran'ny olona amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny fanasiana na fidiram-bola ho amin'ny fitoriana filazantsara. Voailika eny anjorom-bala zany ny mahantra zay tsy manome de tsy mahazo, zay manome ihany no mahazo. De ohatrany hoe vidina zany ny fanjakan'Andriamanitra, varotana ny filazantsara, vidina ny famelan-keloka. Kanefany Jesosy ny teny hoe zay nandray maimaim-poana de aoka anome maimaim-poana. De Paoly Apôstôly ny teny eo ambony eo hoe lozako raha tsy mitory ny filazantsara aoka. Engane ka mba ho maro ny mpitondra fivavahana tahaka any Paoly Apôstôly. Ho an'ny olona rehetra ny famonjena fa tsy ho an'izay manambola irery ihany. Ndeharintsika hivavaka mba ho tena fanompona anao marina ny eno atao fa tsy ho fanompona vola na fanompona ny tena, mba ho tahaka anao avokoa ny mpino rehetra manolotra ny aina amonjy ny hafa. Amen. Kristy fiainantsika isan'andro. Kristy fiainantsika isan'andro. O Jesoa, izao avy mba ananany fiainana sady ananany be dia be. Jaonina toko 20 andininy 20 tapany. Site web kristyfiainantsika.com.